Yeah. Na tsotsotra na mafiady, na kelikely tsy be sandry, ny saina efa ngeza masaka lazinazy. Yeah. Maro ireo nihomehy, maro ireo nitehaka tamin'ireo tsy fahombiazana matetika, tamin'ireo falavoana sendra ny serana, fa ialahy tsy nanaiky nemotra na maro ny betriko te hametrika amin'ilay tsy fitovian-kevitra, te naleon'ny lanana kominany fafa mba hampisy filaminana, satria ny fahamarinana samy manana ny azy. Mety tsy takatry ny sainy raha porofoina aminy hoe ny fanangeny maha olona mety hiafara amin'ny fifamonoana. Ialahy ilay nikatsaka ny maso manoloana ny mahafinaritra nandavon'ny nofo. Neken'ny lahy hoe ny fanany maha olona ka nanaiky ny olona, na dia nolazain'ny olona hoe adala rehefa tsy mitovy jery aminy. Ialahy ilay niezaka nikipy teo anoloan'ny adalany, niala lavitry ny lonilony sy ny famaliana faty manoloana ny tsy rariny mianjady. Tsy dia tia ady fa le mandefitra lava, na dia mafy ady malitava. Miezaka foana la mihazona mandrakariva ny fahendrena fony fa zaza. Zay le anarana alisia ao andamosin'ny laza. Tsotra na mafy ady na kelikely tsy be sandry, ny saina fangeza masaka lazinaty, mandry fahalemana foana ny ao anaty, fa etsy misy fahazavana ho azy ny takonana. Na tsotsotra na mafy ady na kelikely tsy be sandry, ny saina fangeza masaka lazinaty, mandry fahalemana foana ny ao anaty, fa etsy misy fahazavana ho azy ny takonana. Yeah, Laz. Ah, look what this. Yo. Ialahy le tsotra malemy paika ka tiany atao ny tohatra fiakarana isan-dratany. Soa ihany sainy lahy miratra eny foana ka tsy voadingany. Ialahy le nandefitra niezaka nanasa lalàna mifehy ny fiarahamonina. Mialana amin'le monomonona nefa mbola misy ireo miezaka manakorotana, satria be sandy sady afara-pianarana hono. Dia naleo nanankina. Ialahy le mba nitady marimaritra iraisana rehefa raikitra ny fifandirana, nefa izy vao maika manao fijery mitongilana. Ialahy le nametraka fino ho filamatra hoe tsy maintsy tafita eny amin'ny tanjona irina, n'inon'inona sakana. Na tsy androany aza ny andro malasy efa nandrasana, ny fanantenana tsy avelan'ny lao raha fa ao anaty. Naleo ny lany sitaka naka ny lama aty amin'ny tempolin'ny fanginana, fandalinana ara-panahy hiatrehana ny andro sisa. Tena misavisa manoratra rap nankafy ny lazan'ny adim-pisiana, niala lavitry ny tabataba, nihaino fitoboko ny foka, nitsana ho alisia eny foana, nitsana ho alisia teny foana. Na tsy tsotra na mafy ady na kelikely tsy be sandry, ny saina fangeza masaka lazinaty, mandry fahalemana foana ny ao anaty, fa etsy misy fahazavana ho azy ny takonana. Na tsy tsotra na mafy ady na kelikely tsy be sandry, ny saina fangeza masaka lazinaty, mandry fahalemana foana ny ao anaty, fa etsy misy fahazavana ho azy ny takonana. Na tsy tsotra na mafy ady na kelikely tsy be sandry, ny saina fangeza masaka lazinaty, mandry fahalemana foana ny ao anaty, fa etsy misy fahazavana ho azy ny takonana. Na tsy tsotra na mafy ady na kelikely tsy be sandry, ny saina fangeza masaka lazinaty, mandry fahalemana foana ny ao anaty, fa etsy misy fahazavana ho azy ny takonana. Yeah, mirary fahombiazana hatrany isa-maraina feno fahavononana manetoeto, ka na tsotsotra na mafy ady na kelikely tsy be sandry, ny saina fangeza masaka lazinaty. Yeah, Laz Alcia LZ 301. Yeah. You are listening a track from Alien Studio Sound Records.